Tsy tokony anao izay tiany atao ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana hoy ny Premier ministra Jean Lavenonarivo fa tokony anaja ny fifanarahana natao satria tafiditra ao anatin'ny fampiavanam-pirenena ihany koa izany izy. Tsy matahotra velively ilay fitoriana napetraky ny colonel Charles Andrinasoavana tena fitsarana ny zomana Sateo Kristina Razanamahasoa izay ministra fitsarana tamin'ny androny Tetezamita raha ninambara ny androany. Dia faly indray miarabantsika any an-tokantrano amin'izao fiandohany ny herinandro izao ary manasantsika anaraka ny vaovao ny TV Plus Madagasikara hatramin'ny farany. Faly miarabantsika rehetra ary omenantsika ary ny tapany faharoa amin'ny lohateny. Tsy nanana ny sehatra iraisam-pirenena fahatokisana nanomboka tamin'ny taona 6 ary tsy nanana ny anjara toerana ny folohalinda noho ny fiheverana fa nandray anjara tamin'ny fanonganam-panjakana ireo miaramila hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena androany. Ary farany dia voasambotra ny mpitandro filaminana ny zoma hariva lasa teo ilay teratany vahinyny sandoka ovidy ireo safira amin'ny trandraka madinika avy any anjelamena sy ilay vehivavy nitondra azy ireo niona tamin'ilay vazaha araka nytatrin'ireo tompon'ireo vato sarobidy androany. Toy ny mahazatra dia ny vaovao politika no entintsika isantarana ny vaovao tsy tokony anao izay tiany atao ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana hoy ny Premier ministra Jean Ravenonarivo. Tokony anaraka ny fifanarahana nataon'ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana hoy ny Premier ministra satria tafiditra ao anatin'ny fampiavanam-pirenena izany. Mila manaraka ny fepetra sy ny lanana velona eto amin'ny firenena koa ny tenany hoy ny Premier ministra Jean Ravenonarivo. Mbola maro ireo fepetra diniana mahakasika ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana raha nambaran'ny Premier ministra Jean Ravenonarivo androany. Misaina Ralamindrainy eo amin'ny sarin'ny Rivo Randrianarantsoa. Tsy tokony manao izay tiany atao ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana hoy ny Premier ministra Jean Ravenonarivo. Tany tandalany Madagasikara ka tokony anady izany izy ho izy. Hierantsika mahita. Mbola misy ny zavatra manodidina rehetrarehetra fepetra izay tsy maintsy arahana. Fa raha mba misy koa nefa ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana hitantsika dia efa betsaka ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana amin'ny kany Andriamatoa Ravalomanana. Ary tokony tsirairay izany a dia mba manaraka an'izay lalàna velona izay satria tany tandalàna no tadiavintsika dia tokony samy mba manaraka an'izay mba resaka izay ny fanarana. Izay izany ny tokony ho izy fa tsy ianao hoe izay tiako ihany no ataoko. Izay ny mahitrahantsika an'ilay hoe tany tandalàna dia ny angaviana izany a samby eritreritra antsika tsirairay na ny an-daniny na ny ankilany a amin'izay kany Andriamatoa Ravalomanana izay. Zaho tsy hitantara inona ny ezaka lehibe sy ny naroso ahafahana hampandroso an'izay fa dia zao aza adinontsika koa fa mbola ao anatin'ny fampiavanam-pirenena antsika ary ao anatin'izay fampiavanam-pirenena zay a dia misy zavatra dinina betsaka ary mandalo ao anatin'izay ihany koa na ny kany Andriamatoa Ravalomanana. Ny safidy ny angina kosa ny ankolafy Ravalomanana taorin'ny tranga tany Antsirabe tsy namelana ny filoham-pirenena iteny raha ny vaovao voaray avy amin'ireo mpiaradia aminy. Voalaza fa tafiditra ao anatin'ny paikadiny ankolafy ihany koa ny fanginana hoy izy ireo. Nilaza ny tsy hiverina ao anatin'ny fampiavanam-pirenena ny ankolafy raha tsy foanan'ny fanjakana ilay andinin-dalàna mametra ny fahafahan'ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana. Fa efa firenena dimy amin'izao nefa nanolotra vonona fanampiana amin'ny fanatanterahana fividianana eto Madagasikara raha nitatitry ny solotenina ny firenena mikambana. Anjara nisy anitany ahatanteraka na tsy ara-potoana ny fividianana hoy hatrany ny fanazavana ity solotenina ny firenena mikambana ity. Tsy maintsy ho tanteraka ny fividianana raha nambara ny Premier ministra Jean Ravenonarivo ary efa nanolotra ny anjara volany ao anatin'ny basket fond ihany koa ny fanjakana malagasy raha nambarany. Efa eo am-pandinihana ny fandaniana ara-bola sy ara-pitaovana tsy maintsy ho tanterahana ny senita sy ny mpamajy vola ankehitriny. Fitiavana Dony Rivondrenarijanona. Mbola mila vola mitentina 7 tapitrisa dolara io Madagasikara amin'ny fanatanterahana ny fividianana kominaly ny 13 Jolay izao. Mbola manamafy ny fahavononany atrika izany nefa ny fanjakana malagasy raha ny fanazavany ny Prime Minister. Ny an'ny governemanta dia efa vonona izay ny vola ary ny senity mitanisy satria azadinontsika ny feuille de route ny no ny aingantsika daholo a amin'ny fifidianana mandeha misy andraikitra ny firenena Union Africaine ao anatin'io manana anjara tokony ho entina izy manana anjara ihany koa ny Nations Unies ary ny firenena mikambana zany zay zavatra zay zany efa misy fitsinjarana anazy a misy ny firenena mikambana moa tamin'ny fivoriana raha tadidinareo ny groupe de dialogue stratégique tamin'ny 16 février
dia fa ni teny ny anjara birikiny dia ni firenena ni Union africaine koa dia nilaza izy fa manana ny anjara izy zay ny antony ny sian'le fivoriana raha tadidinareo herinandro lasa vitsivitsy zay ho an'ny senita efa mandeha ny fandaminana rehetra entina hamantaran'ireo rehetra fandaniana amin'ny fiatrehana ny fifidianana tsy hanakana ny fanatanterana ny fifidianana ihany koa ny vola tsy mbola ampy zany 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 vinavina mbola ampiasainy ny tantanany senita anatrehana an'izany fividianana zany zay aloha zay no fahitanany hoe inavy mety ho fandanim-bola inavy mety ramanahirana ina raha tokony atao sarany tamin'ny 2013 reny dia zay no namoahana hoe taremarika io zay mampirivy vinavina zany amin'ny hoe vola olana dia iny nampiarahana tamin'ile hoe ina ny ressource disponible iny zany zao nefa hoe zavatra ataoko hoe fa azo anterana dinareo hoe fa misy zany le 2,6 million $ sous disponible anatin'izany anyny budget mpanjakana nanao antsoavy i Madagasikara amin'ireo firenena hafa no anara-bola antsika mandritra ny fifidianana firenena dimy no efa tonga nanome ny tolontanany à 19 millions $ sur lesquels 7,200,000 $ sont toujours à mobiliser. Donc le gouvernement a contribué à hauteur d'un tiers, à peu près 7 millions $, le PNU 2,300,000, la SADC 817,000, le Japon 108,000, la Norvège 208,000 et la Turquie à peu près pour 20,000. Anjaran'ny senita ihany koa no manao izay atotosan'ny fifidianana no hiatrany Fatima Samoura. Moi, je ne suis qu'une technicienne. Je suis là pour soutenir la CENIT, mais c'est à la CENIT qu'il faudrait poser la question et également ceux qui participent au budget. Ho totosaina andraika amin'ny telopolo jolay izao ny fifidianana kominaly sy munisipaly. Fa tsy matahotra velively ilay fitoriana napetraky ny kolonel Charles Andrinasoavina teny amin'ny fitsaranany zoma lasa teo i Christine Razanamasoa, ministra ny fitsarana teo aloha tamin'ny andro antetezamita. Fitoriana mahakasika ny raharaha taona sivy roa arivo no napetraky ny kolonel Charles teny anivon'ny fitsaranana ny zoma lasa teo ny ministry ny fitsaranana teo aloha izay solomaboaka nambady fihinarana amin'izao fotoana izao Christine Razanamasoa sisy ny semgama teo aloha ny jeneraly Andriar John André no anisan'ny voatonina ao anatiny ity fitoriana ity nananambarany efa Christine Razanamasoa androany fa tsy matahotra ny antony nitoriana azy noho ny tsivisinny profakory ao anatin'izay fitoriana izay narindra tiana ary fidirako tomanalina mbola misokatra indray amin'izao fotoana izao ny toy ny raharaha sivy sy roa arivo anisan'ny olona tsy maneky ny nisiny tsirariny tamin'ireny fotoana ireny ny kolonel Charles Andrinasoavina raha ny nambarany ka antony nametrahan'ny fitoriana teny anivo ny fitsarana teniny ny fampanoavana nosy olona roa ihany alohatreto no voakasika ny fitoriana napetraky ny kolonel Charles ny zoma lasa teo voakasika amin'izany ny filohan'ny semgama teo aloha ny jeneraly Andriar John André izay notorin ny kolonel Charles amin'ny fivadiana fa sy famitahana mbola voakasika tamin'ilay fitoriana ihany koa nefa ny ministry ny fitsarana teo aloha tamin'ny andro ny tetezamita Christine Razanamasoa ny fitenenana zavatra tsy marina momba ny kolonel Charles nanandritra ireny tranga tamin'ny sivy sy roa arivo ireny no antony nametrahany ity farany ny fitoriana azy lazany tsy matahotra ny amin'ny fisiny ity fitoriana ity anefa ny solombavambahoaka Christine Razanamasoa satria tsy misy akory ny profo mivaingana maneho tranga anenjehana azy raha ny fanazavany voakasika ho fampiangana tsy maro potitra ilay fitoriana raha ny fanazavana fahitako ny fitoriana ataony iny olona aloha amiko dia sady tsy mampangatsika any tsy mampafana ny antony dia ny olona tsy toritoriana foana raha zavatra tsy ananam-pirofo mivaingana ary zany fitoriana hoe manalabaraka diffamation publika zany na diffamation na inona filazany azy a dia tsy ataotao foana fa asa nanahita izy ny lazana tamin'ny ainao manjery ve zany zavatra zany na nitsoko mpanao gazety na tamasom-bahoaka na nisy vahoaka olona marina ainao an'izany fa ny io ataon'io araha zao no hitako hoe fanalambaraka olona fanalambaraka ary tsy vitan'izany olona hoe taritaritina olona eo anatrehan'ny fitsarana ary tiako mampafantatra koa nefa solombavambahoaka ny tenanay ary izay koa mbola anisan'ny mpitsara ao ny exercice
fa io io zavatra taona io amiko aloha zany zao a dia io no atao hoe fausse accusation io fiampangana tsy maropototra ary dia manana zo koa za zany a manao ny zo afaka koa hitondra an'izany amin'ny fotoana izay mampety azy io. Mbola voatazona koa sary mbola mitoetra trany ny didim-pitsarana efa nivoaka momba ny raharaha 7 febroary 5 sy 2 arivo raha nambarany Kristine Razanamasoa hatrany. Fa mitakina nafanana ny lalàna raiky ambin'ny folo sy sivinjato bis mametra ny vola izay tokony alohan'ireo kandida ho be an-tanàna ny antokon'ny Fondation Totale de Madagascar. Tsy mifanaraka amin'ny tontolo ambanivohitra ity lalàna raiky ambin'ny folo sy roanjato bis ity ho ny filohan'ny antoko politika RTM kandida manana antonasa no tokony andoha ity etra ity satria tsy ho takatry ny tantsaha kandida ho be an-tanàna ny fandoavana caution na ny antoka miampy ny etra zareo lasa fividianana ho an'ny mpanambola ny fividianana raha toka io no tanterahana hoy izy ireo mitakiny anemorana ny fametrahana ny antoka taratasy filatsakovidiana be an-tanàna ihany koa ny antoko RTM, la refondation totale de Madagascar. Misena Ralam Jane, Riven Jenerson. Tsy tokony ampiarina amin'ireo kandida tsy manana asa indrindra ireo amin'ny tontolo ambanivohitra ny 211 bis hoy ny RTM. Etra tokony alohan'ny kandida rehetra ho ben'ny tanàna ny 211 bis. Tsy ho voalohany tantsaha mihitsy anefa ny vola be takiana amin'izy ireo hoy ny filohan'ny antoko. 211 bis mantsy dia natao ho an'ny olona izay miasa. Zany hoe hetra takiana amin'ny olona miasa ka iverinay a fa amin'izao fahantrahana lalina mahazo ny vahoaka malagasy zao a dia iverinay hoe tsy mety raha ny olona tsy anasa misy azy any amin'izao fotoana izao any amin'ny faritra sasany any kere ka raha ny olona anatin'ny kere ny olona tsy mananasa no hitakianao hetra dia iverinay hoe tsy mety. Fa ho an'ny olona manana antonasa kosa dia verinay tsy maninona zany raha ohatra ka takena aminy aloha mara-dalàna ny situation fiscalna. Toraka izany ihany koa ny antoka na ny caution alohan'ireo kandida izay tsy tokony ohatra ny ray etsy ariary. Lafo dia lafo zany le vola aloha satria raha raisintsika fotsiny amin'ny kandida izay nilatsaka depute teo zany ny kandida depute zany a dia ao anatina distrika anankiray mety misy kommune sivy ka hatramin'ny dimy amby efapolo a efatretsy ariary mony zany nalohany na 2 million de francs manodidina an'izay nefa raha jerena ty volona takena amin'ny maire izay tokony hoe le 2 million de francs divisé par n'le nombrany kommune ao aminy alohan'le candidat maire dia izy indray no mando betsaka kokoa no le député tokony fanana tanteraka ny 211 bis a ary ny caution a tokony hoenina alina ariary ka hatramin'ny ray etsy ariary. Ankoatr'izay dia mitaky ny anemorana ny fe-potoana fanaterana antonta taratasy filatsahakovidiana ho amin'ny farany volana mey ihany koa ny antoko nanatitra dika mitovy amin'ilay fangatahana fanafoanana iny lalàna 211 bis sy fampihanana antoka teny amin'ny fiadidianany primatera ny antoko androany. Fa very ny lanja ny filohalinda malagasy nanomboka antona sisoroa arivo nisy ny krizy hoy ny miditry ny fiarovam-pirenena androany. Tsy nananana ny sehatra iraisam-pirenena fahatokisana ary tsy nanana ny anjaratoerany filohalinda noho ny fiverana fanandrainjara tamin'ny fanonganam-panjakana ireo miaramila hoy ny minisitry ny fiarovam-pirenena. Ny fantoka tamin'ny famerenana ny fahatokisana ny sehatra iraisam-pirenena arak'izany ny asana tao ministeran'ny fiarovam-pirenena tao anatin'ny heritaona tamin'ny fandraisana anjara tamin'ireo fivoriana iraisam-pirenena sy fampandraisana anjara ireo miaramila malagasy amin'ireo fifanana iraisam-pirenena. Tsy maintsy mbola amafisina nefa hoy ny ministeran'ny filohalinda ny fametrahana ny toeran'ny filohalinda malagasy amin'ny toeran'ny fanadidiana Mamitina Andriambolola eo amin'ny sarin'ny omegarana efitsaona. No heverina fanandray anjara mavitrika tamin'ny fanonganam-panjakana nitranga teto Madagasikara ny taona 5 febroary 5 ny filohalinda malagasy hoy ny minisitry ny fiarovam-pirenena. Kisary mipetraka ao an-tsain'ireo firenen-dehibe hatramin'ny taona 5 febroary 5 no mankaty fa anisan'ny singa nampahomby io fanonganam-panjakana io ny filohalinda. Niteraka tsy fatokisana ary navelanja ny asy ny filohalinda nefa izany araka ny fanazavanina. Antony narefy ny fiaramiasa ny filohalinda malagasy teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Maro ireo ezaka tsy maintsy atao hamerenana indreo fatokisana sy lanja ny filohalinda io hoy ny fanazavany. Fantatritsika ny zavatra nitranga tamin'ny taona 5 sy 2 arivo dia tsy maintsy
azafaina zany a amin'ny ireo mpiramiasa aminay avy any velan'ireo a hoe inona ny vision vaovao a sy ny fomba hitantanana ny folo alindahy ka anisan'izany a ny fiofanana sy ny fandefasana stagera any ivelany a mba hiverenany zay fifandraisana zay betsaka koa zareo ny tongeto nanofana hatramin'ny heritaona na ny frantsay zany a na ny amerikana ny sinoa efa nandalo teo a teo foana moa izy hatramin'izay a fa namafy ny azy a atoato zao a mbola ho an'ny Turkia anao fifanarahana vaovao a eo amin'ny zareo turka dia tsy maintsy mivelatra zany tsika amin'ny firenena maro samihafa zay afaka anampy atsika. Ankoatra ny fametrahana paikady vaovao mikasika ny fitantana ireo mpitandro ny filaminana sy ireo hetsika ataon'izy ireo ikasan'ny andray anjara amin'ireo hetsika fampandretany iraisam-pirenena ihany koa ny ministeran'ny folo andahy manomboka amin'n'ity taona ity. Nomarainy minisitry ny fiarovam-pirenena fahafantoka ny fiarovana ny olona ny hetsika ataon'izy ireo. Izy ny fampitombony ireo vondrona manokana misana ny fiarovana ny olona mitovy amin'ny corps de protection civile. Izy ihany koa ny fanavaozana ny tafika an-dranomasina sy anabakabaka. Mbola olana nefa ny tsy fampiny tety mbola ampiasaina. Afantoka amin'ny fandaovana karana avokoa ny 500 ny tety mbola ny ministera ny foloandahy. 500 avy ihany kosa ny sanana ny fampandehanan-drara sy ny fampiasam-bola. Tokony hitovitantana nefa ny tety mbola ampiasaina amin'ireo sehatra telo ireo izay tokony ho ampanoteliny avy araka ny fenitry iraisam-pirenena ahafahana mametraka foloandahy mifanaraka amin'ny filàna eto Madagasikara. Fa voasambotra ny mpitandro ny filaminana ny zoma ary lasa teo ilay teratany vahiny sandoka mpividy ireo safira any mpitrandraka madinika avy any Andilamena sy ilay vehivavy nitondra azy ireo nyona tamin'ilay vazaha araka nitatitry ny tompony ireo vato sarobidy androany. Efa nahititra amponjavonjomaika ireo olona roa ireo ho hatrany tompony ireo vato na izany aza nefa dia mbola nanda hatramin'ny farany ny ilazany toerana nafenany ireo vato ilay vaza sy ilay vehivavy pretsy kombakomba taminy. Mbola izy ireo indray no nilaza fa efa voavidy ny teratany Sri Lanka iray izay miara-miasa aminy ny manam-pahefana miandraikitra ny fanadadiana ny raharaha ary hivoaka afaka andro vitsy izy ireo raha nitatitry ny tompony ireo vato hatrany. Hiakatra fitsarana amin'ny alarobia ho avy izao ireo olona voasambotra ireo. Anitraralarosoa omegaranevtsona. Efa nanamafy ny fikaroana ireo voaroiroy amin'ny fisandohana ireo mpitrandraka madinika avy any Andilamena ny mpitandro ny filaminana ny zoma lasa teo. Taoriany fahazoan'izy ireo fampitam-baovao no nahafahana ny sambotra ny roa tamin'ireo tambazotra na nanatanteraka ny fakanan-keriny ny safira andreo mpitrandraka madinika ireo. Voasambotry ny mpitandro ny filaminana ny zoma lasa teo ny roa amin'ireo mpisoloky dia ilay vazahno lazaina ho mpividy ireo vato sarobidy sy ilay vehivavy na mpifandray ireo mpitrandraka tamin'ilay vazaha. Tsy nanaiky nilaza ny toerana nametrahan'izy ireo safira kosa nefa hatramin'izao ireo olona roa voasambotra ireo. Ilay vazaha ndraiky fa mifody selule izy nambarany mpitondra fanjakana miaraka amin'ny madame Claire. Vato amin'ireo amin'zareo tsy avoakandreo fa zegny mihitsy any viandreo magnaboaka vola vava hoe mbola zay migadra karaha vato iboaka. Mbola ireo olona nosamborina ireo indray aza no nandrahona sy nilaza tamin'ireo mpitrandraka vato nandritra ny fihaonan'izy ireo teny amin'ny fitsarana ny zoma hariva fa voavidin'izy ireo no manam-pahefana misahana ny fanadiadiny anyity raharaha ity. Miantso ny Bianco anaramaso ny fandehan'ny raharaha iny amin'ny fitsarana noho izany ny tompon'ireo vato. Mba mangataka zay amin'ny larobian tribunal io miangavy mpitondra fanjakana mba hiangaviany ako mba misy Bianco ho tonga ao mba hagnara-masoto sao de misy kolikoly fotony madame Claire fa nivolagna agny teninany mandeha agny hoe fa voavangany sadakaty fanjakana gasy izy fa nagnambara za migadra herignandra hoe za aboakany volan'ny sadakato izy. Hiakatra fitsarana amin'ny alarobi zao ity raharaha momba ny fisolokiana sy alatra vato sarobidy ity. Fa nafana ny ady hevitra na rahantsika omaly tao anatin'ny fandarana dondresaka dia tao amin'ny TV Plus sy ny Radio Plus. Isan'ny resahana tao anatin'ny fandarana omaly ny mahakasika no toy ny fampiavanam-pirenena indrindra taoriany fialan'ny filoha teo aloha tsisy anoy ny fampitenena intsony niteraka ady hevitra ihany koa ny asandahalo amin'izao izay tsy any amin'ny faritra tsy mirery intsony fa dia ny hitatra manerana ny nosy hatrany amin'ny faritra avaratra rahantsika ary fampitenena fandarana dondresaka omaly.
Mampalahelo ny tranga miseho amin'izao momba ny fisitahan'ireo filoteo lotsia noho ny fampiavanam-pirenena intsony hoy Imaka Alphonse izay talenty kabinetra ny FFM sady mpanao gazety ihany koa. Tsy marina ny filazana fa miatoerana amin'ny FFKM ny FFM amin'ny fitarihana ny fampiavanam-pirenena hoy izy. Ny deran'ny filoham-piangonana aza ny FFM na vitana ampiana ireo filody miralahy izay asa tokony ataony FFM. Ao amin'ny FFM amin'izao tsika miteny izao dia misy pastera FJKM anaky telo, misy pastora luterana anankiray ary misy mopera katolika zany anankiray. Ny anglikana no tsisy ao, reo ny ray aman-dreny am-panahy ireo e, ao anatin'ny FFKM ireo olona ireo, ary nisy tao anatin'ny fibe FFKM aza izy ireo. Ka zay nylazako farany a, farany azafady a, farany de zao ny anay de zao. Araka ny teneniko teo, tsisy politika d'exclusion raha olona anao ny fampiavanam-pirenena azy. Zahay FFM de nisaotra ny FFKM na vita na mpiaonana izy dimy rahalahy mianaka. Isaoranay ry zareo zavatra tsy vitanay a fa vitany zareo a, ary zay ny teneniko teo hoe nalahelo zahay hoe raha ohatra misy miala ny tao anatiny, satria climat d'apaisement zay no tokony hatao eto amin'ny firenena ity. Natao hiady seza sy hiady fahefana ny mpanao politika hoy Ala Andriamiseza. Ny fanasoniavana ny tondro zotra ihany hatreto izy no mbola tanteraka somatsara tamin'ny fanarahana rehetra izay natao hoy hatrany ity mpanao politika ity. Tokony samy mandray andraikitra avokoa izy ny olom-pirenena. Efa nisy hatrany ihany koa ny fampionana tahaka izao izay nandoavam-bola hoy izy. Tokony hitan'ireo izay mitarika na ny FFM koa teneniko amin'izany mba hitan'le tsaikefa mantsy tsy aka ny ivelany tsony fa mba le mitrangetiny alain'ny FFM hitanareo iny zalava tefa zao tsotra. Tokony misy lalana alohantsika mitohy ireo zavatra ireo eny ala teto Antananarivo izay a ho any Tamatavy a mandalo Atsapanana de mety le izy, fa tsy aleto Antananarivo izay ho any Tamatavy a any Antsohihy no hita le zavatra eo le olana. De isainy zany zao za le nandoto asa milariary de mametra-panontaniana mazava ho avy sy ny fovoriana ao tsika mirahalahy andro 200 000 ariary ndray tsy maninona foko zay na tsy nakanina ariako ray volana ro volana fa ny olana de ozy a fa le 300 000 ariary naloako tao aloha sy le zavatra vita tao aminy ve zany arinany amin'ny fako a de aivoninao ao any fampivalam-pirenena malagasy iditra ndray ianao an'izao de inona ndray ny voaka ao. Mila aseho sy atao mangarahara amin'ny vahoaka ny zavarehetra mitranga eto amin'ny firenena indrindra fa ny fampiavanam-pirenena hoy kosy tantara avonson ny fanalana ny vahoaka amin'ny fahantranany tokony atao vaindondrara hoy izy. Aleotsika hitahaky n'le hoe alefa son directo io zavatra io any foana zany ny hafa any amin'ny forma zany hoe manat tsy kritika an'izy an'izy e tsy mahavita ninina eto raha mikritika fa miteny hoe andaotsika iry zareo izy dimy rahalahy mianaka ireo zany le ataontsika olobe mety ampina ny hafa koa zay olobe mitetika ny olobe hoe alefaso a de tsy akiala eo tsisy raharahina ny tsy fitiavany averiko tsara tsy misy tokony raharahintsika ny tsy fitiavany zafady tsy teny hoe prezidan ratsiraka ny prezidan ravalomanana na ny fifankatiavandraleo fa ny hoe ny zavatra tokony ataotsika de hoe mipetranareo eo a de lazaovy aminay daholy a ny zavanitranga rehetra ifanaovana velo rano sy dina ary voady ny fiakarany ambonin'ny io latabatra io tsy aky aleo a na inona antony na inona ka raha tsy sezagny ile tsy aza voaka direkta amin'ny tele nge zany a raha tsy sezagny zany iny e ka ina ny olana atsezagny nataon'ireo io e atsezagny eo nataontsika eto amin'ity fireneny ity e. Ny adina hevitra teo amin'ny fandarana tondresaka homaliany ko ny firongatry ny asandahalo tsy any antsimorery intsony fa manerana ny nosy mihitsy amin'izao. Isany nampiavaka ny fandarana tondrezaka homaly any ko ny fandraisana anjaran'ny colonel serge gelé izay commandeny siergena fianaratso nitondrany prof sy ny fanazavana bebe ko momba ny antony amin'ny firongatra andahalo mifanindra ndalana amin'izany hoy izy ny fidiran'ny basy antsokosoko sy ny firongatry ny fandranana omby any ivelany alatromby sy ny basy de tsy afa misaraka io tsy afa misaraka io fanazavaiko teo hoe nampirongatra ny alatromby eo le basy ankoatra n'le varotra zany sy le consommation mitombo a makatia tanefo samy mety efa nihinana omby alatra dolo nefa tsy fantatra satria tsy fantatra le izy ary mitombo ange ny omby miakatra ty e niakatra ny ena ozy izy nareo teto ainareo mahatonga an'izany miatery ny lalan'le le omby miatery mato niakatra ny vidikeny eto a eo ngamba le hoe makany an-dafiny sasany fa niatery koa ny lalan'le mpangalatra misy fandraisana am'le hoe nytolobatana mitolobatana eky aloha izy mandra-pahitan'zay atao raha ohatra ka tsy matimatotra le fandraisana anina fa idirako le hoe paikady ny paikady natao tamin'ny fitadiavana an'le taratasinomby inge tsy zava-baovao e
fa fampiarana fotsiny an'ny lalana misy dia raha ho raisintsika le basy ohatra raisintsika ohatra ty basy iray ity izay efa nanaovako communication teto tamin'ny 17 mars inona zao ny anarany ty basy ity zany ny anarany aza matahotra anao makafa tsisy nininao a tsy mipoaka tika dominion arms grizzly mag izy ny lava indrindra angamba amin'ny anarana basy fa misy koa dominion cougar samy dominion izy a fa ny manavaka azy a itya misy chargeur fa ny anakiray zany a mitsofoka ohatran'izao fotsiny ary lavany kanony reo basy anakiroa reo zany de niditra ntsokosoko teto madagasikara mitoy atrany ny fanarahantsika ny fandarana dondresaka isaky ny alahady amin'ny 8:30 alina ny talata amin'ny 4:6 amin'ny 5:00 kosa ny famerenana ho an'ireo izay te handray anjara amin'ny fandaharana dia misokatra ho antsika ny fifandraisana amin'ny adresy mailaka dondresaka@gmail.com sy ny pejy facebook dondresaka fa tsy mbola vitandroany ny fakanambava ny tenanivon'ny chaîne pénal ny limben'ny tanàna ny commune Alasora teo aloha sy ny mpiaramiasa amin'ny aro solitaina ny orinasa sinompanofo ao anatin'ny raharaha abatoara etsy akadindra tombo mbola itoy ho amin'ny rampitso ity fakanambavanyity nambarany teo anivon'ny bramaleo tena miady amin'ny kolokolo fa aorin'ny fahataperany fakanambavany an'ireo voatory ireo vao aneo hevitra mahakasika ity raharaha ity izy ireo nambarany minisitry ny fiompiana kosa fa raharahan'ny kômina Alasora sy ny orinasa sinoa hanofany toerany ity raharaha ity fa tsy misy idiran'ny ministera mihitsy ny manaramaso ny fanarampenitry ny toerana faminonomby fotsiny no anjara ministera raha ny nambara atrany mikarandrambolaza omekarany efitsanna tsy manaraka ny fenitra takiana eo amin'ny ara-tontolo iainana intsony ny labatoary itsy akadindra tombo amin'izao fotoana izao raha ny nambarany minisitry ny fiompiana taorian'io fahitanany tsy fisiny ny fanaraham-penitro intsonony ny dinany ministera dia ny fotony nambarany minisitry ny fiompiana tamin'ireo mpandrarasy ireo mpiasiny antoerana fa mila mitady toerana manara-penitra izy ireo ny kômunina noho ny andraikitra ny fitadiavana ny toerana ka nahitana izy ireo ny etsy akadievo nisy ny fampirarahan'izy ireo sy ny orinasa sinoa amin'ny anofanany toerana na tongo izao fikaran'ny raharaha eny amin'ny chaîne pénal izao nambarany minisitry ny fiompiana arak'izany fa tsy misy idiran'izy ireo ity raharaha ity tsara aloha ny manamarika fa tsy misy idiran'ny ministeran'ny élevage mihitsy raharaha eo amin'ny kômunina ny Alasora sy ny mpandraharaha le izy ny anjaran'ny ministeran'ny élevage a dia manaraka fotsiny ara-teknika mampanaraka ny norma teknika et sanitaire ny abatoara misy eto Antananarivo fa tsy anjaran'ny ministeran'ny élevage a ny milaza hoe amidy ny abatoara anakiray na tsy amidy taorin'izy mahalasa teo mitoy androany ny fakanambava ny teny amin'ny chaîne pénal ho an'ny be ny tanàna ny kômunina Alasora teo aloha sy ny mpiara-miasa aminy ary ny solotena ny orinasa sinoa anofany toerana misy ny labatoara etsy akadindra tompo mbola tsy vita tamin'ity androany ity fa hitoeram-pitso io fakanambavana io nambarany teo anivon'ny bromaleo tena miady amin'ny kolokolo fa horenin'ny fahataperan'ny fakanambavany an'ireo voatory ireo voaneo hevitra mikasika ity raharaha ity izy ireo nanatanteraka fitokonana fanairana indray ireo mpianatra ompitsabo rehetra androany tsy nahafa-po azy ireo ny valin'ny fangatahana ny vatsim-pianarana raha nambarany filohan'ny fikambanan'ny mpianatra ompitsabo eny Ankatso mitoy indray araka izany sy ny fitokonana raha nambarany ireo mpianatra nisy moa ny fionana teo amin'ny sozabe mpisolotoerana eo amin'nyvon'ny faculté de médecine secretaire tenezana ny ministera fampianarana ambony ary solotena ny filohan'ny oniversité niaraka tamin'ireo mpikambana eo amin'ny fikambanana ny mpianatra ompitsabo androany maraina tsy mbola nisy nefa ny hevitra tapaka narindra tiana ary fidirakotomanalina nanatanteraka fitokonana fanairana ireo mpianatra ompitsabo io maraina io ny amin'ny mba ivoany vatsim-pianarany 5 volana ny tety avy hatran'ny oniversite ireo mpitarika ny fitokonana miaraka amin'ny sorabavety araka izao hitantsika amin'ny sary izao tonga naky ireo mpianatra ao amin'ny taona voalohany amin'ireo mpianatra ompitsabo ary nanentana azy ireo ny amin'ny tsy anekena intsony ny tsy fahazahoana ny vatsim-pianarana ireo mpitarika ن
Nisy ana nefa ny fionana sy fivavdeniana teo amin'ny sojabe mpisolotoerana ny fakulté de médecine, ny sekretera general ny fampianarana ambony, ary ny solotena ny filoan'ny université, niaraka tamin'ireo filohan'ny fikambanan'ny mpianatra ompitsabo, ompitsabo mpanampy, ary ny solotena ny mpianatra amin'ny taranja farmasia io marenio ihany. Tsy nisy na inona ny tapaka ny amin'ny daty ivoahan'ny vatsim-pianarana. Tsy maintsy mbola miandry ny fametrahana ireo atotataratasy rehetra ilaina amin'ny famoahana ny vatsim-pianarana vao afaka mametraka izany eny anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony raha nambarany sojabe mpisolotoerana ny fakulté de médecine hatrany. Ny zavatra sura izany kaloha dia hoe raha ohatra ka manaiky ny mpianatra androany miaka an'ilay fiche de bourse dia mameno ny fiche de bourse raha amin'ny zoma dia mivorony commission satria tsy maintsy misy commission mivory fa tsy azomena fotsiny ilay izy a. Mivorony commission amin'ny latsinainy ho avy zao ho an'ny médecine fotsiny zany dia larobia zany a dia efa azo eritreretina hoe vita ny arrêté dia ny arrêté iny ny alefany amin'ny ministère amin'ny enseignement supérieur. Izay zany ny aty amin'ny côté ny présidence zany a sy ny faculté de médecine. Tsy nanaiky ny fanambarana nataon'ny sojabe mpisolotoerana eo anivon'ny fakulté mpitsabo anefa ireo mpianatra ary mitaky avetrany ny fanolorana daty maropototra tokony ivoahan'ny vatsim-pianarana izy ireo. Mario nafa kalandriena borsa natongavantsiketo ary tsy mialeta antsika raha tsy mahazo an'izay. Tsy maintsy hitatra amin'ireo mpianatra eny amin'ny anjery manontolo mihitsy ny fitokonana raha toa tsy misy ny vahaolana raha nambaran'ireo filoha ny fikambanan'ny mpianatra ompitsabo. Efa manohana tanteraka ny fitakiana sy ny fitokonana ohatra ireo mpianatra eo amin'ny DEGS raha nambarany filohan'ny mpianatry ny DEGS hatrany. Fa sy tratra Madagasikara ny tanjona mpisimiralita eo am-behivavy sy ny lehilahy amin'ny sehatra fanapaha-kevitra ho an'ny taona 2024 ho ny ministeran'ny mponina. Mbola ambany ny tany vehivavy mandray anjara amin'ny lafin'ny politika eto Madagasikara hoy ny Tina Real, ministry ny mponina. Zara raha enina monja ny vehivavy ao anatin'ny gouvernement Jean Ravelonarivo raha amin'izao fotoana izao ohatra tsy mitovy ihany koa ny letany kandida vehivavy sy ny kandida lehilahy mandritra ny fiatrehany ny fifidianana eto amin'ny firenena. Napetraka androany ny paikady nasionaly mahakasika ny fitovianjoho ho amin'ny fiatrehana ny fifidianana. Fitiavana Tony Rivarindrenarisoana. Anisan'ny faritra ahitana ny tsy fitovianjoho eo amin'ny lasin'ny vavy ny faritra Analanjorofo indrindra amin'ny fihetrehana ny fifidianana raha ny fitantara ny tipanao fanentanana iray ity. Amin'ny lafin'ny enti-manana izany no tena olana ho an'ny vehivavy rehefa ilasaka ho fidiana izy. Eto ny tiako lazaina ny hoe rehefa anao propagande izy, ny fond de propagande. Misy ireo olona manana mpanao le bois de rose manam-bola ireo ka ireny zany tena atahoran'le vehivavy. Misy 5 amby 30 ireo a, misy ny sasany anao maire, misy ny sasany anao conseillère de communiquer amindreo zareo dany de hoe ohatra zao hoe tany Fenerive a efa vonona zany ny misy vehivavy anakitelo nefa niala ho andreo satria matanjaka be le lehilahy ireo. Santionany amin'ny sakana tsy hahafahan'ny vehivavy mirotsaka amin'ny sehatra politika ihany ireny raha ny fanazavan'ny mediaturan'ny repoblika vo mainka manakana ny vehivavy tsy andrainy andraiky ny mariny azy. Ny antony tsy andefasanay tsy andefasako ny vadiko izy le lehilahy teo a dia mbola kely le zaza le alafosany koa zaho izy tsy te hitrosa vola ilatsahany mba hanaovany an'le election. Izay rehetrarehetra izay zany any mbola mampihena nisany makely nisan'le vehivavy a lasaka satria eo a le ataoko hoe le fahefana vidy a le moyen financiera i a le fasairanana mahavehivavy tsy maintsy mitaiza ny karakara tokantrano a dia zay jerevana zany hoe inona ny moyen a mba anampihanan'ireo olona zay tena sahirana tokoa amin'le fandraisana anjara te hilatsaka kanefa ny tsy afaka andraisana anjara andray anjara. Ho an'i Madagasikara tsy tratra ny tanjona napetraka fa hitovy sasaka tanteraka ny lasin'ny vavy amin'ny toeran'ny sehatry ny fanapaha-kevitra amin'ity taona 5 amby 40 ity hoy ny ministeran'ny mponina. Raha ny zava-misy ankehitriny mbola manjaka ny tenin-dehilahy enina monja ny vehivavy ao anatin'ny gouvernementan'ny Jean Ravelonarivo raha amin'izao fotoana izao. Mbola ny lehilahy ihany koa no mibahana ny toerana ao amin'ny lapan-tsimbazaza ary ny lehilahy hatrany ny moaranisa tamin'ireo prefet vao notendrena farany teo. Miantso ny vehivavy iroso amin'ny fifidianana arak'izany ny ministry ny mponina.
Manentana ny vehivavy andray anjara amin'izany fifidianana izany na amin'ny mpanolotsaina munisipaly sy kominaly izany na amin'ny tena hoe irotsaka ho kandida ho ben'ny tanàna mihitsy satria mbola ambany dia ambany ny tany vehivavy ben'ny tanàna ho antsika eto Madagasikara dia manohy manentana ny vehivavy ho sa irotsaka ary manentana ihany koa ny mpitarika ny antoko politika satria raha ny resadresaka rehetra tao sy ny fanentanana tao dia hita fa eny anivon'ny filohana antoko no misy somary sakana misy tsy farisiana dia entanina mihitsy ny mpitarika ny antoko politika fotoana izao anararotantsika satria aty Afrika mbola isan'ny firenena tara dia tara Madagasikara amin'izay fandraisana anjara ny vehivavy amin'ny sehatra fanapaha-kevitra izay. Napetraka androany ihany koa ny paikady nasionaly entina manohana ny fitovinjo eo amin'ny lasin'ny vavy mandritra ny fifidianana. Niaran'ny salana nanatanteraka izany ny ministera mponina sy ny firenena mikambana ary ireo firenena mivondrona ao anatiny ny PASEM. Fa misedra olana kamaroany ireo mpampianatra mpiasam-panjakana indrindra ireo any amin'ny faritra lavitra rehefa fotoana ny fandraisaka raha mahataka izao hoy ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Mandeha kilometatra maro ireo mpampianatra manantonareo renivohipartany na ireo tanàn-dehibe maka ireo antotatasy fandraisan-karamana ny banc de trésor voatery miato anaty fotoana maharitra arak'izany ny fampianarana mandra-piverenana ireo mpampianatra ireo avy makakarama izay misy fiatraikany amin'ny fanabeazana ny mpianatra. Anamorana ny fahazoana ireo mpampianatra ny karamany dia misy ny fiaraha-miasa amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena amin'ny banque BFVSG ahafahan'ireo mpampianatra mahazo ny karamany amin'ny alalan'ny banque ampitain ny mobile banking mamitiny andrembolol omega ranefitsona. Ireo mpampianatra amin'ireo faritra lavitra sy saro-dalana ny tena misedra olana any Mandritsara dimy andro farafahakeliny isam-bolana no tsy maintsy miato ny fampianarana. Mandeha dia tongotra adiny valo ireo mpampianatra mamonjy any Fort Dauphin akakarama mila roa andro arak'izany ny fivezivezena ary ny telo andro amin'ny karakaran'ireo antota taratasy ahafahana makalila vola. Eny am-piverenana monjy fodiana indray nefa dia tsy lozany ireo fanafihanjolay ireo mpampianatra. Mpampianatra madinina ny 500 any amin'ny faritra iny no voankazoka io olana io. Saika manerana ny nosy ary indrindra amin'ireo faritra lavitra sy saro-dalana nefa hoy ny ministera ny fanabeazam-pirenena nahitany io olana io. Mitarika any amin'ny fahatapahy ny fampianarana sy ny tsy fahatrarana ny fandaram-pianarana nefa io fiatoany ny fampianarana io. Tsy vita ara-potoana ohatra na misy ampahana fandaram-pampianarana tsy vita isan-taona. Amahany olana io noho izany no nisy ny fiaramiasa ministera amin'ny banky tsotra iray. Amin'izao fotoana izao mantsy ampiasa an'ireny hoe banc de caisse ireny izany dia raina ilay vola any amin'ny trésor dia matetika ny an-dalana eny misy ny fanendahana indraindray tsy tonga any faritra maro samihafa ilay vola na ihany koa indraindray sahirana ilay olona miaraka amin'ilay taratasy banc de caisse iny dia ilay naniorana ilay izy dia simba ilay izy. Dia mifampiresaka be tsara raha ohatra ka tafiditra anatin'ireo mpanjifa ny banky ny mpiasa ministera fa indrindra ireo mpampianatra izay vo avy recrutena teo izany sy izay ho recrutena koa amin'ny taona rehetra manaraka. Dia izay ny fifanarana voalohany. Fifanarana faharoa dia nangataka ministera fa raha ohatra ka mitondra ireo client potentiel ny ministera dia mangataka koa izany ministera mba hiasa eo anivon'ny sekoly ny banky. Anamora ny fahazoandro mpampianatra ireo tolotra avy amin'ny banky ihany koa ity fifanaram-piara-miasa ity omena tolotra manokana avoka ireo mpampianatra miditra amin'n'ity tambazotra ity. Androany no nanatanterana ny fanavaozana ny fiara-piara-miasa eo ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny banky BFVSG fifanarana izay ny atomboka ny taona 4 fanomboka ny 5 May avy izao ny fidirana ho an'ny sekoly ambony UPRIM efa eo amin'ny complexe universitaire ao Andotapenaka amin'izao fotoana izao ny UPRIM fa tsy misy intsony ireo ratsamangaiky. Mampiavaka ny UPRIM hatramin'izay foana ny mitady zava-baovao ka ho afaka iray volana no anomboka ny fampiofanana ho an'ireo maniry hiditra ho mpiasam-panjakana. Mikarandrembolaza omega ranefitsona. Taorinan'ny nanokanana ity complexe universitaire UPRIM eto Andavamampitỳ moa izany a dia efa tena eto tanteraka izany a izahay no miasa amin'izao fotoana izao izany hoe ireo anexan'ny UPRIM izany a teto Antananarivo a dia efa foana avokoa na ny tao Tsaralalàna na ny tao Analakely na ny tao Behoririka fa efa eto amin'ity complexe universitaire ity avokoa izany a no mianatra ny UPRIM rehetra dia amin'izao fotoana izao izany a ho an'ny rentrée universitaire
universitaire zany eto amin'ny UPRIME dia amin'ny 5 mai ho avy izao ny fitirana farany. Io le rentrée universitaire amin'ny 5 mai io dia andraisana ny mpianatra première année zany hoe ireo mpianatra zany izay vao nahazo ny maripahaizana baccalauréat moa zany no raisinay amin'izay première année izay ary andraisana ihany koa izy io deuxième année, troisième année sy quatrième année makasika ny fitirana deuxième année, troisième année sy quatrième année eto amin'ny UPRIME indray dia mandray zany izahay nareo mpianatra izay avy ato amin'ny UPRIME ihany na ireo mpianatra izay efa nianatra tany amin'ny université hafa fa maniry ny anohy hianatra eto anivon'ny UPRIME. Amin'izay fotoana izay indray dia ny sélection de dossier zany no ahafahan'ireo mpianatra miditra eto anivon'ny UPRIME. Ato amin'ny UPRIME moa izany dia misy ny sampam-pampianarana anankiefatra izany izay azon'ny mpianatra arahana dia ny gestion et management, ny commerce et marketing, ny droit ary ny communication. Zahay moa izany tamin'ity année universitaire ity dia nanokatra ny sampam-pampianarana paramédico fa ho an'ity le paramédico ity moa izany dia efa niditra ny mpianatra ary efa feno tanteraka ny toerana ho an'izay paramédico izay fa ny zava-baovao izany izay hoentin'ny UPRIME indray izany afaka iray volana eo eo ny fisokafany dia ny préparation de concours izany hoe ny fikarakarana ny concours hidirana ho mpiasam-panjakana izany no anisan'ny sampana vaovao hita eto amin'ny UPRIME indray izay afaka iray volana eo eo no hisokafan'izay fikarakarana ny concours izay. Nafinaritra dia nafinaritra ny sary fampafantarana ny faheritaona ny paska sy iny vahinitsika amin'izao alina izao ato anatin'ny vaovao ny mpanentana izay fandarana paska sy izay dia tsisy moa izany fa dia miora miaravanao miora falimiaravanjaka sy bela dia falimiaravantsika rehetra ny an-tokantrano ihany koa. Fety be mihitsy le heritaona ny paskasy miora azo ampafantarana ny mpijery hoe manaona mety endrika izay nanahoana ny ataontsika ny hoe namakina izay heritaona izay. Namakina ny heritaona izay aloha somary sarotsarotra satria amin'ny mahapasigasy, ny pasigasy moa dia fandaharana iray anarahana ady hevitra mahakasika ny fiainan'ny tanora dia eo ihany koa hoe mety mahakasika ny fiainana ara-tsosialy ny eto Madagasikara manodidididina foana ny fiainan'ny tanora malagasy moa izany dia somary nanano sarotra ihany satria eo amin'ny ma TV plus ny TV plus hoe dia toujours vouloir plus dia sarotsarotra izay hoe mame fahafaham-po nefa manome ny zavatra hoe andrasan'ny mpanaraka ny fandaharana rehetra eto amin'ny TV plus Madagasikara. Heritaona ny pasigasy nanomana fandaharana mahafinaritra be ho an'ny mpijery isika ataontsika hoe isika toy ny ahoana fisotrony io fandaharana homaninao ao amin'jery io. Marina mihitsy izay teneny sibela izay satria tsy ny mpanolotra rery no nanomana niny fandaharana manokana mikasika ny faheritaona ny pasigasy iny fa nyfandrimbona tao avokoa ny mpiasan'ny TV plus rehetra dia maneo fisaorana etoana moa ny tenako ny ekipan'ny TV plus rehetra mihitsy tamin'izay fifandrombonana tamin'ny fandaharana iny dia ho arahantsika rapidy izay fandaharana manokana izay ahitantsika ady hevitra hatrany tahaka ny efa nanarahantsika ny pasigasy nandritra an'izay heritaona izay raha tsy ahevi kotsiny hoe nanomboka tamin'ny volana aprily efatra ambin'ny folo sy roa arivo tsika niaraka izao tsika efa volana aprily dimy ambin'ny folo sy roa arivo.
Mais ça n'a pas été un peu de temps. Il n'y a pas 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 de live, moi, ça n'a pas de temps. Rapide, toi. Parce que nous avons des gens qui ont des cultures urbaines, nous avons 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 des rappeurs, MC, des mantidines, raps, hip hop, fatratretsan dia rarotina ihany mikasika ilay pasgasy any satria mijery ny tena ahoana ny fahasahiana eo amin'ilay fahasahiana izy zany tiako tenena ilay ankizy malagasy hoe fa mahasahy maneho hevitra ary afaka mitondra ataontsika na hoe hevi-baventy a miady hevitra ny tanora malagasy samy maneho hevitra fa tsy ampy tsy ampy an'ilay fanehokevitra izay ny hitako kely hoe indro kely amintsika malagasy a tsy dia ampianarina loatra ny tanora maneho hevitra satria efa misy hoe mialatsiny hoe ny mpanao politika ihany no efa zatra maneho hevitra dia ilay tanora malagasy lay mbola eo an-dalam-pianarana lasa ohatrany hoe tavela ty amin'ny sisitsisiny dia izay indrindra ny tena nanaovan'ny TV Plus Madagasikara nyity fandaharana pasigasy ity moa iahamarana antsika azary a miora tena mitinana izay Dia manome fotoana antsika izany ny ekipan'ny TV Plus Madagasikara rehetra rahampitso ho anatin'ny fandarana pasigasy a amin'ny sivira latsaka fefany a adiny iray sasany raha ohatra hoe isaky ny talata antsika manaraka amin'ny fandarana pasigasy a 5:20 minitra rahampitso hiavaka amin'ny fiarahana satria dia adiny iray sasany be izao antsika hianika tanteraka ao anatin'izay fankalazana faheritaona ny fandarana pasigasy izay Ary dia misaotra ny miora ny vahiny teto amin'ny vavoata mihitsy alinay ity misaotra ihany koa ny mpijery a ary manantena fa dia rahampitso a tsy saraka amin'ny TV Plus fa dia anaraka izay happy birthday an'ny pasigasy isika ia tsara moa izany maramarika ary tsy indrina hatrany fa aorian'ny fotoanany fampalambavao amin'ny teny malagasy ilay izy a izay ilay fotoanantsika fa sao dia variana indray antsika oviana indray izany aorian'ny fotoanany fampalambavao amin'ny teny malagasy zany a ny fotoanantsika miaraka amin'ny miora misy gâteau a Il y a des gens qui ont fait des choses.